Mivetonina an'izany. Bonsoir bonsoir miarahaba antsika jiaby miarahaba harivariva izay mpanaraka ny page Liana officiel. Ao sa tsy ao antsika jiaby aloha andrasana maromaro anareo izay za vao miresaka. Fa araka ny description ao io an, hoe vidéo tsisy filtre, raiky zay, tarehiko sitrana tsisy mony tsisy tache, satria misy commentaire zany miteny hoe ah misy filtre le photo naboakako ao, nefany zany za mba miezaka mizara zavatra mahatsara antsika nahasoa anakahy an. Dia mba zaraiko aminareo sao dia mba asoanareo koa hum dia tiako tenenina haiko loatra problème an'olona misy problème amin'ny tarehy azonareo le misy problème amin'ny tarehy tiako tenenina voan'ny mono ozy antsika gasy na acné amin'ny fiteny vahiny. De fantako be mihitsy ny farariny. Tena marary misy an'io, tsy manana assurance tsony, tsy matoky tena tsony rehefa mivoaka ny trano, miomana na misy zavatra atao na miresaka amin'olona, ohatran'ny tsy matoky tena zany ianao, hivoaka anao sahirana be miomana. Donc zany tsapako loatra le aretina de sitrana za zao. De rehefa sitrana za de mizara an'le raha nasitrana anakahy ho an'izay intéressé, ho an'izay te ho sitrana koa. Maimaina molotrako za, hanasa tarehy mihitsy monko za io. Sasako ndraiky aloha tarehiko io. Inona ary nasitrana anakahy? Jerevo tsara aloha sitrana ve fahitanareo anakahy sa tsy sitrana? Tsisy filtre, filtre rehefa rehefa asiana filtre ny vidéo a en direct rehefa tsy mahay tsara anao rehefa mihetsiketsika ohatra misy volomaso mandehandeha zay eto. Donc zany za tsy manao filtre zany tamin'ny sary navoakako avant et après ary sary après navoakako iny tsy sariko efa ela iny fa sariko za amizao fa saingy voloko tena voloko navoakako fa tsy Tsy nanao perruque za na nitafy trano. Merci zandriko Irshad Abdoul l'homme fort artiste antsika alaza ato ato. Donc angatahagna am Zagnahary zany ianareo ze manana problème mitovy aminakahy mba ho sitrana koa. Ka raha te ho sitrana anao de za hizara aminao ny zavatra nahasitrana anakahy. Efa nisy fotoana niteneniko teto izany hoe za nisy fotoana voan'ny acné, voan'ny bouton be mihitsy ny tarehiko. Bonsoir oviana indray makany Ambatondrazaka hitako teny am paradis du lac efa ela be tena manja enao. Merci beaucoup. Ah hiresaka resaka fahadiovan'ny tarehy za io androany. Nadio tarehiko tompoko ô, tsisy filtre io. Bonsoir akia, zay ihany no tsy omena secret an! Coucou Kiffi a! Io zao a mahita anakahy matetika ao amin'ny Stephania Beauty a fanamboarako ongle-ko na fanaoko fanamboarako hoho-ko nahita tarehiko koa fy tamin'izaho nisy problème problème nisy olana feno mony reto nisy ohatran'ny furoncle reny mihitsy tambany tendako teto le sary niposteko iny ary an marainainao kely Volume. Sary niposteko iny ary an, efa hoe efa mba nanomboka sitrana tarehiko, fa tsy le tamza le feno mony be iny fa efa mba sitrana, de zao vao sitrana tanteraka vao masaha miseho amizay za hoe sitrana za. Tsisy filtre re tompoko ô, tsisy filtre io, io Liana, tsisy filtre io, io, afaka. Vita blabla ny afaka efa hitanareo video sans filtre an, tsisy photo nisy filtre zany photo niposteko teo fa appareil photo nakako anazy samy hafa, nisy fotoana za tamin'iny naka an'iny sariko iny an, tamle nisy mony iny tsy nikitiko mihitsy iny mba hitanareo hoe tena potika tarehiko tamin'iny, de appareil photo koa hafa kely koa nakako an'le izy, donc atoroko anareo inona ny secret-ko nanomboko anazy an. Noteteziko daholo ny fitsaboana retraretra nataoko, hitako amin'izay hoe. De namboariko za tompony, de entiko zaraina. Bonsoir José, José Mirage, coucou, faly be maman fa mijery ndry. Nampiasa za crème ty, crème ty tompoko a. Misy misignale vidéo atsika fa angatana zany nareo mba nisinisy cœur, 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 le tsy cœur amy commentaire fa le cœur kely marobe iny a, fa misy misignale le vidéo, de ohatrany lasa tadotso tonga am'le zavatra fanazavana tena izy amizay. Za ty crème ty tompoko a, de namboariko, créationko za nanamboatra nyity na sitrana anaka ty, de zaraiko ty crème ty a. Tsy nataoko lafo be ty, maharitra anao mandritra ny 1 volana, efa mahita valiny ianao, efa afaka amy geste anao. Donc crème tsy mandeha manokana nefa n'izy sao de lasa mavandy za a, fa raha anao ndraiky misy tasy napetraka ny mony sy panda, satria efa niainako daholo, nisy panda zay tetiko, nisy kely zay tetiko. Afaka crème ty zany a, ampiarahana amin'ny savony ty, savony ty a. Rehefa anao zany alohany atory amin'ny alina, sasanao amin'ity savony fotsifotsy ty aloha izy, ty savony fotsy ty tarenao a, De hosoranao crème izy aveo, satria anao afa avy mandehandeha amy ville na miodikodina trano, mety mahazo rivotra ohatrany hoe malotoloto zany, de asorina aloha iny loto iny fa tsy tonga de manosotra crème. Hosoranao, sasanao am'le savony aloha. Ny tena tsara, lotion aloha. Asorinao am'le lotion aloha le pollution a, de aveo sasanao amy savony tsara izy, adio tsara mihitsy a, ty savony fotsifotsy ty a, de hosoranao crème ty. Tsy atao matevina be, mifitetaka be, fa ifindra mifandrina e. Maraina amizay anao rehefa avy manosotra crème, de ty amizay a, sasanao am'ty savony ty tarenao, asorina zany le crème, de ty savony ty ndray zany a. Samy hafa reo savony reo. Asivo cœur, cœur marobe ki azafady le vidéo amizay mba tsy tapaka be, misignale be le izy, de ataovy cœur, cœur marobe, aza ajanona mihitsy azafady, tapaka foana le fanazavana. Savony telo reto zany tsy maintsy miaraka rehefa savony roa reto sy ty crème ty zany tsy maintsy miaraka rehefa ohatra ka ampiasa anala mony sy tasy navelany mony ianao. Lotion koa tena tsara ampiarana amin'ny lotion mba ho complet zany traitement nao. De misy an'ity tambavy ty, roa samihafa izy reto, ampiasanao herinandro ty, de avy eo ajanonao, de ampiasanao herinandro ty, de avy eo miverina am'ty ianao a, de avy eo mamarana anazy ty a, tapitra anao ny 1 volana. Asivo cœur, cœur foana azafady fa tena misy misignale de tapatapaka foana vidéo. Ny tambavitsika zany a, anatin'ny 1 volana, cœur kely le be de be miakatra iny atao fa misy mpitaingo fafy e, efa tsy mahagaga mokony zany, nefa mba hizara mahasoa aminareo za a, zay nanaovako an'ity vidéo ty androany. Donc a, 1 volana zay ito, 1 volana savony, 1 volana crème, 1 volana ny lotion. Mampiasa masque koa tsika, masque ty roa samihafa koa. Ty masque ray ty zany a, manamaina ny acnénao ty a, manenjana tsara ny hoditra anao a, mba hiala le lodoka iny sy le, de ty amizay manampy anao koa raika ty a. Lasa ohatry ny koropaka be za manazava an'le izy satria matahotra an'le signalement. Asio cœur marobe, tsy amy commentaire fotsiny fa le ambony iny koa asiana cœur marobe, amizay tsy tapaka le vidéo am'le olona misignale. De ty masque ray ty koa, tentative de connexion foana, asio cœur, cœur marobe foana eo amizay tsy mijanona le olona za, amizay avela le vidéo tsika mba voazava tsara le zavatra tiana tongavana. De zao reto gamme complet reto zany a, raha olona misy mony be anao, ny tena tsara zany ampiasanao an'reto rehetrarehetra reto, 1 volana anao a efa mahita valiny. Za tsy mahavandy aminareo io, tareko io tsisy filtre, tsy nanao filtre re tompoko liana io. Androany. Donc alefantsika amizay prix fa be dia be nareo liana amle prix a. Ny crème atsika traitement pour un mois a 30 000 ariary. Iny. Iny ny crème atsika 30 000 ariary mahavita anao un mois ty fa mahita valiny anao tsara. Savonitsika koa mahavita anao mandritra ny 1 volana na mihoatra aby ary 10 000 ariary ny savonitsika. De ty savonitsika anankiray ty koa 10 000 ariary, zany hoe savony mizara maso foana e. De ny savony 20 000 ariary, 10 000 ariary a, de 10 000 ariary a. De ty zany menaka, ty crème atsika ty zany a 30 000 ariary. De ny masque 10 000 ariary ny iray, de 10 000 ariary koa ny iray, de 20 000 ariary zany. De ny tisane atsika 5000 ariary, de 5000 ariary, de 20 000, 10 000 ariary izy roa a. De lotion antsika koa 5000 ariary. Oui, mandefa Maurice zahay, mandefa Maurice zay a. Misy namana any Maurice zao a manontany hoe mandefa Maurice ve. De raha ohatra zany ka anao traitement gamme complète zany atsika tena te ho sitrana, de 70 000 ariary zany ny gamme complète, zany hoe a crème anankiray a mandritra ny 1 volana zay voalaninao a, ny savony anankiroa samihafa 10 000 ariary, 10 000 ariary a, ray sady mitraité an'le tache, sady manala an'le panda, sady manala an'le tache apetraka an'le acné a, de ny ray le acné a, de ny masque koa zany a manamaina an'le mony zany, de ny masque zany a manampy anao a anamaina an'le mony sady manala an'le lodoka iny zany ty masque ray ty a. De ty masque ray ty zany manampy anao koa manala an'le tache n'le acné Oscar. Donc zany mila mihinana misotro tambavy zany ianao ty zany efa voafetra tsara, voafatra tsara hoe tsisy atahorana mety hoe amparary reina sy ny tariny. Contraire, ty zany a hitsabony any anatinao a, hoe mba ampilamina ny zavatra mikorotana, ampadio ny zavatra maloto mikorotana. De mandritra ny 1 volana zany ianao mihinana an'ity tambavy roa ty a, fa ampifanikalokaloazina eo, manao herinandro aloha amin'ny tambavitsika ray a, de manao herinandro amin'ny tambavy anankiray, de avy eo miverina mamerina an'le ray voalohany a, de mamerina le ray faharoa a, de tapitra anao ny 1 volana. Rano 1 litre any, de sotro anankiray izy ty, sotro fisakafoanana, tsy atao feno be ikina be fa atao amin'ny antonony, de atao rano 1 litre, mangotraka rano a, de rehefa mangotraka ny rano zay vo araraka le tambavy a, de tsy avela mangotraka eo zany le izy, fa rehefa mangotraka ny rano zay vo arotsaka le tambavy, de ampidinina izy avy eo a, de ataonao rano fisotro mandritra ny 1 volana ao a zany, herinandro herinandro, de miverina indray amin'ny herinandro ny ray iny, tapitra ny 1 volana. Masque indray a atao, de ny tambavitsika 5000 ariary, 5000 ariary, zany hoe a ty tambavitsika ty zany a 5000 ariary, 5000 ariary, ça fait 10 000 ariary zany izy roa. De ny lotion-tsika 5000 ariary zay, de ny masque atsika androany, raha ohatra ka mbola eo nareo, aza misy miala. De ny masque atsika 10 000 ariary a. Ty zany manampy anao manala an'le tache napetraka ny mony iny a sy manala an'le panda. De ty masque atsika ray ty koa 10 000 ariary foana koa. Ty manampy anao a manala an'le mony a miaraka am'le crème, fa tsy hoe izy rery foana, fa tsy maintsy ampiarahanao am'le crème sy ty savony anankiray ity. Fa ity savony anankiray ity zany a, rehefa manao ny tena tsara, rehefa manao traitement anao, ampiasana daholo reo, satria ny ray ny asany hafa, de ny ray asany koa hafa. Ny ray zany rehefa manala an'le crème avy nentinao matory ianao a, de am'izay maina tsara le menamenaka an'le crème. De masque ty zany ataonao a indroa isan-kerinandro zany ty anankiray ty, de ty koa mitovy an'izay. Zay zany mahatonga an'le izy hoe 1 volana de tokony efa mahita valiny tsara anao, ary am'ilay maharitra zany, fa tsy hoe manao kely de mijanona de miverina non. Fa ny traitement fotsiny a, rehefa tena maina ny mony, afaka ny tache, misy ny tsy azo ialana satria ny tarehintsika koa mila karakaraina. Za zao de karakaraiko nenah tarehiko a jusqu'à amizao tsika miteny zao. Tsy lafo izy ireo fa ho anao ze misy mony be, acné ozy ny fiteny vahiny, tena tsara kokoa zany an ny gamme complète ny ampiasainao. Ka raha ohatra nefa ny anao indray an tsisy mony fa ny tache navela mony na panda zany mety hoe lasa nisy panda satria atsika koa rehefa manosinosotra zany no nazahoako an'i panda noteneniko afaka an'io zany an, nandramako daholo rehefa mony sy tache an, de fanalana mony sy tache de lasa niteraka zavatra hafa le izy de lasa nisy panda za teo de reto ty savony ty sy crème ty ary ty masque ty an manala tache, manala mony, manala ny mony ary manala tache sy panda zay ty anankitelo ty zany tsy maintsy ty zany ampiasain'olona hanala tache navelan'ny mony sy panda. Reto telo reto crème, savony fotsy ito a, dia ito masque ito. Reto tsaratsara kokoa zany tsy maintsy miaraka amin'ny crème sy ity masque ray ity zany. Zany hoe reto traitement anankitelo reto a, ho an'olona manala panda, manala tache navelan'ny mony. Dia ho an'olona indray a, tena hoe hanala mony dia avy eo sady tonga dia efa araraotina miaraka amin'iny analana an'le mba tsy hisy tache hipetraka eo satria sitrana mony dia eo indray ny tache. Dia tonga dia tsara zany le gamme complète satria voatsabo daholo ny any anaty, milamina daholo zavatra mety nikorontana fa ho anah aloha dia izy hitanareo sitrana. Tsisy filtre ao aoka zava fa za tsy handainga aminareo zany satria nisy olona niteny manko ny tany anatin'ny commentaire hoe sarin'ny zanany iny hono iny, ah sariny tsy sariny amin'izao iny, non tsia tompoko. Voloko tena voloko iny de tromper nao tsy nanao perruque za de nalaiko sary de navoakako ohatr'izao fo amizay hitanao appareil photo fotsiny mety tsy mitovy na ny limo ny hazavana nakako ny sary fa sary tsisy filtre iny tompoko. Ka ho anareo ze liana de ao am publication a. Misy numéro raha ohatra ka taratara vao voavaly message nareo satria maro be message mitontona ao de misy numéro ao a afaka miantso anareo a de mandefa amin'ny faritra zay a de ho fanomezana fafampo a de ataoko livraison gratuit tsy mandoa vola ny livraison nareo amizay zany a mba hitanareo aloha tiako hoe ho hitanareo ny fiasan'le izy zany. Hoe tena mandainga ve liana sa tsy mandainga? Tsy manao publicité n'olona za fa anah reto produit reto noho ny noho ny expérience hita nandritra an'le narary zay elaela zay de ne nahita hoe zao za no nahasitrana an'ity moniko ty de ty za no nahafaka an'ity tacheko ty de natambatro reo de raha te ho sitrana indray mandeha tsy miverina anao zany. Sady miaraka sitrana an'iny ny tasy napetraka ny mony, sitrana ny any anaty mety misy maloto, fitiavana mihinana zavatra matavy, zavatra nandramako nitsaboana tamina kajy aby zany de io ny hitako io, efa misy dose-ny daholo reto tambavy reto, ana andamina ny zavatra mety mikorontana ohatra hoe trouble hormonal na tsy haintsika mety marary ato ony, mety hoe marary vavony ony, donc zany. Manasitrana sy mandamina an'izay rehetra rehetra izay reto tambavy roa reto. Fa reto izany efa voafetra hoe ho anao ampiasainao mandritra ny iray volana. Ohatran'izany koa reto masque reto. Ohatran'izany koa reto savony roa reto. Ho anao izay tena misy mony hoa a. Ohatran'izany koa crème sy lotion reto. Donc izany a, ny prix-tsika no averiko indray mandeha. Masque iray a 10 000 ariary, ny masque iray 10 000 ariary. Un mois vao laninao. Ny savonitsika iray 10 000 ariary, ny savony iray 10 000 ariary. Samy hafa daholo ny asan'ireto savony ireto. Mahasitrana anao anatin'ny iray volana. Ny crème tsika koa tsy un mois mety mahery aby dia sitrana anao satria ty fataonao mba hoe mba raha misy moa acné na mony ary ianao dia tsara petapetaka vita hosotra anao tsara mahazo base tsy atao mifitetaka be dia avy eo tarehy tsy mba tsara kosehina zany fa atao moramora dia asiana koa le mony iny asiana ny vidéo fa verina indray za donc zany ny gamme complète hoa 70 000 ariary fa ho an'olona tia hanala tache napetraka ny mony sy panda dia crème. De ty savony fotsy ty a, de ty masque anakiray ty a, reo telo reo tsy afaka misaraka aminao. Fa ho anao zay tena nasitrana ny rehetrarehetra mihitsy a, de tsy maintsy tsaratsara kokoa zany ianao mampiasa gamme complète mba tsy hifamitaka atsika, satria zay ihany no zarako hoe zay nasitrana anahy, de zay no zaraiko aminao. Fa raha anao zany anasitrana ny hanala an'le tache napetraka ny acné iny sy le mony iny zany, de reto telo reto tsy afaka misaraka zany, reto telo reto. Savony fotsy sy crème sy ity masque ity zany mampalandilandina anazy io hitanao io, fa mila mazoto, mila mavatra. De zao za manomboka hamaky ny commentaire nareo, fa afaka mandeha tsirairay koa nefa izy ireo fa tsy voatery hoe tsy maintsy miaraka. Zay no tiako hazavaina ka tsy lafo zany, tsisy mihoatra ny 10 000 ariary ankoatra ny crème antsika zany, crème antsika 30 000 ariary. Un mois zany ianao de sitrana. Fa za teo tompoko a, de tena feno mony tareko teo. Afaka manome numéro azahoananao ve tompoko? Misy numéro a, na jereo avereno savasavana ny mur a, de hitanao ao fa misy numéro 30 38, misy numéro 38 zay ao a, de atsoy io a, de mandefa amin'ny faritra zay a, de livraison antsika atao gratuit, tsy olana mihitsy zany. Tiako mihitsy ianareo ahazo anazy io a, ampiasa ahaizanareo hoe tena mandaitra ve ny produit any LM Cosmétique a, zany hoe Iliana moa ny ao aorianany, ao ambadika ny LM Cosmétique. Tsy mila hoe dokam-barotra n'olona fa témoignage mazava zao asehoko anareo izao no ny osotrositra, satria efa te ho sitrana loatra ary a, efa nisy fotoana nisy panda zay teto, nisy panda zay teto, nisy panda teto. Zao izy hitanareo zao iny fa miverina indray andefasy zandro a, za ilanao Félicia e. Mety ho an'ny mampinono ve azafady ilay izy, ilay sotroina io azafady? Le mampinono miankina amin'ny volana firy mois, ohatra hoe mety any amin'ny 7 mois angamba ntsika vao afaka miditra risque amizay a. Aiza misy azy fa tapaka connexion tsika zany? Miezaka hoe rehefa mbola tsy mazava aminareo le izy de reprendre foana tsika, fa tapatapaka le connexion. Satria ianao mihitsy ve no mandray any phone sa olona hafa azafady? Mety indraindray za, mety indraindray assistantko zay, indraindray liana. Rehefa vehivavy ny eninao aoriany télé aorianao de liana, fa raha lehilahy de assistantko. De raha liana nareo a, de gamme complète a no ampiasao ho an'olona tena misy acné, fa ho an'olona anala tache napetraka ny mony, de manala panda, de crème sy savony ary le masque anankiray ty masque anankiray ty, de ny crème, de ty savony fotsy ty zany tsara ampiasainao raha anala tache ny mony ianao sy anala panda. Fa raha ohatra indray ianao anao traitement hoe anala mony satria feno mony, de tsara anao a mampiasa an'le gamme complète, satria mahatonga anazy hitanao be dia be io, sady traiteny ny moninao sady traiteny ny tache apetraka an'iny mony iny, am'izay miara sitrana zany, fa tsy hoe sitrana aloha ny mony de zay indray vao hanala an'le tache, lasa ela be, lasa lava be traitement, de lasa kivy ianao amin'ny farany. Fa ny tena tsara, gamme complète: sérum, lotion a, masque, crème, savon a, tisane, zay le izy. Mety ho an'ny lehilahy ve? Oui, mety rehefa ohatra ka olombelona manan'olana eo amin'ny tarehiny, zay le izy. Ka raha misy fanontaniana de alefaso foana, fa manararaotra zany za mandeha tsara indray izy io, fa miala le mpitaingo fafany signal teo, de alefaso ny fanontaniana fa ho valiko eto ianareo. Misy numéro aho a, mbola tsisy point de vente fa mbola miezaka atsika. Rehefa tena mandeha mahafa-po nareo, asivy cœur cœur foana am'le vidéo mba miala le olona amy signal. Rehefa tena afa-po nareo, mandeha tsara, miezaka zany tsika manao point de vente ho an'olona te hanantona. Hahazo fanazavana kokoa. Asiana notice hoa izy io a! Ho asiana notice izy io a! Amin'izay nareo tsy sahirana. Mafotsy moa le manala tache io azafady. Za aloha io a! Lasa ohatry ny nalandilandina sorako a! Tarehiko lasa ohatry ny fotsifotsy. Tsy fotsy ohatry ny misy olona hitako manao inona ohatry ny hita hoe fotsy terena ho fotsy. Tsy mahafotsy fa mampalandina, mampalamalama zany, minifier zany, ohatry ny hoe mampalandilandina zany e! Nenah efa betsaka ride. De mety izay le mahatsara anle mampiasa masque koa ne manenjana anle. Iny rehefa miverina ny vidéo prix ny gamme complète amin'ny tarehy misy panda. Hanala panda fotsiny zany ianao donc zany an 10 000 ariary ny crème. 30 000 ariary dia 30 000 ariary ny crème, 10 000 ariary ny savony ary 10 000 ariary koa ny masque. Donc zany 10 an sy 10 an miampy 30 an égale 50 000 ariary zany ny gamme manala ny tache sy panda. Zay zany ho an'olona anala tache sy anala. De ny tena tsara koa zany a, lotion zany ilaintsika koa ka. Ohatra saika lasa dinidiniko ty lotion ty. De 5000 ariary lotion rehefa ohatra ka anala tache sy anala panda anao a, de ty gamme complète ty tena tsara koa ty a. 10 000 ariary, 10 000 ariary, ça fait 20 000 ariary. Miampy an'ity crème atsika 30 000 ariary ty, ray volana ty voalaninao a. Io izy a. Zay zany hoe namboarin'ny Liana. LM Cosmétique moa zany a, de marque atsika LM Cosmétique. Za mila izy complète Masdar, tokony ohatrina total an'izy jiaby teo tompoko. Même demain za fa manafatra ny ahy. Gamme complète a 70 000 ariary satria 10 a, de 10 a, de 10 a, 30 a, miampy crème 30 a, 60 a, miampy an'ity 10 a, izy roa ty 10 a, lotion 5. Firy moa zany? 10 a, de 10. Ça fait zany 20 plus 20. Misy misignale foana le vidéo re olona. Mba asio cœur amizay tsisy misignale. Amizay mba tsy nena nala ride. Raha nala ride akindry zany mety amindry koa io manala tache sy anina io satria le masque zany tena mahatsara anazy, manenjana tsara. Za zao a, raha fahitanareo anazy zao a, tsy olombelona manko tsy miverina zaza fa miverina olo-dehibe tsy marina. De ahoana zao fahitanareo anakahy ato za mihalehibe io. Tena ohatran'ny hoe arakaraka ny nisian'iny mony be teo iny zany nafako nitsabo nikarakara ny endrikako, zany hoe nikarakara ny tarehiko. Ohatrina le gamme complète azafady fa mila za aty Tamatavy. 80 000 ariary zany ny gamme atsika complète. Chemise aloha, le chemise aloha e, ana le Sandra e. Ny gamme complète zany 80 000 ariary a, fa gratuit zany a ny andefasana anazy, tsy mandoa vola. Ho anareo eto Antananarivo koa raha ohatra ka misy liana de manao livraison zay a, de tsy mandoa vola fa livraison gratuit. Zay le izy. De ho anao zay anala tache fotsiny a, anala panda de savon sy crème ary ty masque ty zany no ampiasainao. Ty 10 000 ariary, ny savontsika 10 000 ariary, ny masque atsika 10 000 ariary ary ny crème atsika 30 000 ariary. Donc ty 50 000 ariary zany ho an'ny gamme manala panda sy manala tache. Fa ho an'ny de ho posteko eto daholo zany ny prix n'izy io tsirairay angamba. Fa ny fanazavana tiako averina matetika fotsiny a, hoe atsika zany raha ohatra ka misy mony na acné, tsara zany ny gamme complète ampiasaina amizay sitrana tonga de sady sitrana ny moniny no tsy mijanona ho hisy tache rehefa avy eo. Donc zany tsara zany, tonga de sady manamaina an'le mony atsika no sady manala an'le tasy sy le panda ary misotro an'le tisane anasitrana ny any anatintsika, andamina an'izay mikorontana rehetrarehetra any anatintsika. Fa ho anao indray, raha ohatra ka anala tasy navelany mony sy anala panda, de misy an'le savony ty sy masque ty ary ty crème ty zany no ampiasainao. Fa raha izy jiaby zany raha ohatra ka tena tsara aloha, de aloha miaraka complète izy zany, de ny gamme complète 80 000 ariary, livraison gratuit. Na anao gamme complète na anao an'le anala nampiasa an'le manala nanala an'le tasy napetraka ny mony sy ilay ina moa izy ty teo, panda. Bonsoir Mazotara, anao ve mandefa tia Mayotte iny zany aloha? Tena tsara raha misy olona anao zany aty Antananarivo de izy no mbola jerena miandalana kosa angambany aloha le momba le mandefa any ivelany, any ampitan-dranomasina. Fa raha misy olona eto raha juste bouton ka bouton mankony rehefa ohatra ka maina de lasa tasy foana rehefa avy eo. De raha ohatra zany ianao anala bouton de tsara hoa gamme ritre karaha zegny antegna koa fa ty eny ary mazavazava angambany aloha zay. Fa raha lava loatra koa de manjary lasa efa voateniko teo jiaby ny zavatra tokony sana. De miezaka miverina manao direct matetitetika eto za mba ahafahantsika mahazo tsara n'le tiako atongavana hoe ahoana raha ohatra ka tena ty fotsiny ny esoriko. Fa raha tena hoe misy mony be eo bouton, de tsara gamme complète, de amizay tena manana io. Nadio tareko ka tena nadio tareko, tena misaotra an'Andriamanitra fa nadio tareko. De anao mizara masoa za ho atsika vehivavy, fety efa ho avy, araraoty diny zao zany fa mba madio mandra-pahatonga any amin'ny fety. Voilà, tapitra angamban'izay ny fanazavana. De posteko eto ny détail any produit atsika, ny manadio, ny manamaina zay ary aloha fa apetrako nareo. De misaotra betsaka anareo sahady le efa nanjifa, satria efa nisy nanjifa.